ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny alarobia dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria miakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika n'ilay hoe sekolon'ny fitahina. Sekolon'ny fitahina ianarantsika zavatra bidabe mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavon'ny tanora sy ny rehetrarehetra. Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12. Ny alakamisy kosa iarahana amin'ny pasteur Odon Andrianatenaina amin'ny 12 ratoandro ihany dia iarahana an'ilay atao hoe sekolon'ny finoana. Io indray dia iarasana momba ny finoana, fampatanjahana ny finoana, apakarana ny finoanao sy ny lanjan'ny finoanao, izay noheveriko fa tena asoantsika ireo fotoana rehetrarehetra ireo. Ho totosaina etsy amin'ny mongo te andrefana Ambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao. Faly miarabantsika tsiraray avy manaraka n'izao fahitalavitra izao ary mamerina ny firarintsoa amin'ny ity taona vaovao 2020 sy 2020 ity. Androany isika dia naraka ten'Andriamanitra izay narahana tetsy amin'ny les trois frères Andrefana Ambojanahary. Ny antony zao fiarana zao moa dia ho fanentanana antsika tsiraray avy ny amin'ny fotoana lehibe amin'ny ity alarobia ity izay ho tanterahantsika etsy amin'ny les trois frères Andrefana Ambojanahary. Larobia fahasivy ny volana janoary. Io no alarobia faharoa amin'ny ity taona 2020 ity izay anomboantsika ny zavatra rehetra hametrahana eo am-pelatanan'Andriamanitra ny fiainanao, ny tokantranonao, ny asanao sy izay rehetra mombanao. Indridrandrindra ny ara-panahintsika dia mila tosika matanjaka avy amin'Andriamanitra ao anatin'izao taona 2020 izao. Fa nisan'ny ampiavaka azy ity dia isy ny karazana tsodrano lehibe, tsodrano matanjaka izay ho raisitsika avy amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy eto amin'ny trano fivavahana vahaon'oloko sy ny Amity Chapel. Ifandimby eo ireo ray aman-dreny ara-panahy izay misy eto amin'ny izao trano fivavahana vahaon'oloko zao amotsitra teny pitahina, teny pasoavana izay amaritra ny taonantsika iray manontolo. Tadio tsara fa amin'ny alalan'ny teny dia afaka anova tantara, amin'ny alalan'ny teny dia afaka amaritra zavatra. Rehefa ny teny Isaka momba ny Jakoba dia iny teny izay nolazainy Isaka iny na iny tsodrano izay ny teny iny no namaritra ny fiainan'i Jakoba tao ambadika io tsodrano izay niraisiny io. Ary rehefa ny teny izy tamin'ny Esau rahalahin'i Jakoba dia izay ihany koa no namaritra ny fiainany Esau iray manontolo. Ka amin'ity alarobia ity dia izy izay tsodrano goavana be izay izay omen'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ireo mpanompony. Koa hiatanina isika tsiraray avy zany izay mahita an'izao fahitalavitra izao hiazakazaka ho etsy amin'ny les trois frères Andrefana Ambojanahary andray anjara ao anatin'izany tsodrano lehibe dia lehibe zany akoatran'ny lohahevitra izay fa iarahantsika maheno eto amin'izao fahitalavitra izao. Milohan'ny hanolorako anao ary ny fandarina amin'ity androany ity dia manasanao ny tena koa hivavaka isika. Raha eo manome voninahitra anao noho ny amin'ity fotoana manokana izay mbola ahafahanay mandre ny teninao sy mahita ny ten'Andriamanitra eto amin'izao fahitalavitra izao. Nizaniza manaraka n'ity fandarina androany ity dia isy fahasoavana lehibe androso ao anatin'ny tokantranony, isy fitahin'Andriamanitra goavana androso ao anatin'ny tokantranony sy amin'ny toerana rehetrarehetra izay misy azy amin'izao fotoana izao. Ary na inona karazana tanjona faniriana, karazana zavatra iriny amin'izao taona vaovao zao Andriamanitra dia amin'ny alalan'izao vavaka ataoko izao dia ianao nefa hatateraka ny faniriny sy ny etaetany ao anatin'izao tokantrano izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mirary antsika tsiraray avy samy hitombo fahasoavana ao anatin'ny fanarana nyity ten'Andriamanitra androany ity. Amafisina zany fa fotoana lehibe ny fotoanantsika amin'ity alarobia fahasivy ny volana janoary ity etsy amin'ny les trois frères Andrefana Ambojanahary. Ny tapamaraina manomboka amin'ny valo sasany maraina dia mitohy amin'ny 12 ao anatin'ny sekolin'ny fitahina izay isy an'ity tsodrano sy vavaka lehibe ity izay hamaritra ny taonanao ray manontolo. Raha azo atao dia hoeto ny ankonana, hoeto ny fianakaviana, hoeto ny mpiray-tapo, hoeto ny ray aman-dreny, ny zanaka,
zay rehetra atao anatin'ny tokantrano ka mahita an'izao fahita lavitra izao dia hiaraka irodorodo sy azakazaka isika hoe tsy amin'ny lettre frère André Fanambojanara manomboka amin'ny 12 ratoandro ndoaro aranty ten'Andriamanitra ity sekolony fitahina sekolony fitahina elatra ny karany takany an'ny voromahery amin'ny heriny androany dia isy fotoana lehibe any koa ho toy n'izao fotoana androany zao izay andraisantsika tsodrano lehibe teny mpaminaniana teny mpasoavana satria rehefa manomboka taona takan'izao dia misy zavatra maromaro ilayntsika ananana ary nisan'izany ty fotoana androany ity dia mitoy amin'ny heriny androany amin'ny 7 ora sasany maraina ary mitoy amin'ny 12 ora toandro izany fotoana rehetrarehetra zany misy ten'Andriamanitra efa rehantsika foana nefa tiako averina vakina aminao Isaia 7 dia manomboka eo amin'ny 7:20 Isaia 7 dia 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy mampatanjaka ny reraka izy ary izay kely hery dia omeny hery be na dia ny tanora fanaza dia ho reraka sy ho sasatra ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafitona mafy fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery kosa o le amenanao tokony akatrakatra tsara efa taona vaovao ane zao mila miakatra mafy tsara hoe ny amenanao zafady elatra ny akarany takiny an'ny voromahery iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka raha ianao zay olo zay dia ity tanana mafy an'Andriamanitra ianao sady hika hoe amen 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 raha ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka rehetra zay nataontsika hatramin'ny maraina dia manome ny lanjany ty fotoana androany ity teneniko aminao tsara fa ny fanomboana zavatra anankiray dia tena zava-dehibe satria ny fanombonao no mamaritra ny toy ny tantara rehetrarehetra dia nareo rehefa misy an'ilay azakazaka faninanany reny dia tsy afaka hiteny mihitsika manao hoe na dia raha tsy fanombona aza tsy misy atahorana fa mampatahotra ny toy ny azakazaka rehetrarehetra raha ao anatin'ny fanombona n'io azakazaka io ianao no diso fiaingana na tsy nahy miaingy tena mampieritreritra ary na ny sainao azy nisy fotoana zay ty aza resanao manolo ty fa mba resaka tomba avao ty zany dia mba alefa kely le izy nisy fotoana zay nanao karazana tsy haiko na fanatanjahantena le izy fa ohatra nisy fanadinana ny fanaraka taminy dia misy lalàna anankiray mahery miazakazaka be izy io dia mba nanontaniana izy satria tsisy maharesy mihitsy zany rahalahy zany rehefa miazakazaka izy dia hoe olona ranjanana be takanininy fa misy fotoana izy manao sorta fo kely dia mba mijery ny fiainy ihany zahay fa kely dia kely ny fiainy ary azo lazaina mihitsy hoe olona maisa kely izy tsy tokony ahery azakazaka mihitsy dia rehefa ndresaka tamin'izay dia zao navaly n'io ranamana io ka zany ranamana zany tsy resinao zany raha azakazaka na azakazaka foezaka io na lavitrezaka dia tsy maintsy io rahalahy io foana no mitana ny larana voalohany ary misy fotoana miakatra any amina azakazaka amina kilometra le azakazaka dia mieritreritra ianao manao hoe any amin'ny vitesy sy ny akaiky ty ny mety maresy fa rehefa lavitra ny azakazaka dia mety ho risy izy fa eo amin'ilay lavitrezaka mihitsy dia voamay magaga fa mifanalavitra be mihitsy ny elanelana amin'io rahalahy io ary rehefa vita ny azakazaka dia gaga ianao mijery azy fa tsy mba sepotra kory izy na le manao zao le misy amintsika zao vao miakatra tohatra fotsiny dia efa manao an'izany dia rehefa nanontaniana io rahalahy io dia zao ny nambarany
za ozy izy rehefa alohan'ny azakazaka tsy haiko na mahomby ty na tsy mahomby fa zay ny teneniny aloha zay ny sekréany za ozy izy mihinana siramamy ary any anaty posiko any ozy izy de tsy alana siramamy mihitsy de rehefa lavidavitra io azakazaka io de anareo ozy izy tsisy mahita fa za ozy izy mangary posy sady miazakazaka de maka kely eo anatin'le siramamy de sady miazakazaka zany izy mandrapaka manao zao de mamafavava de miverina matanjaka be ozy izy ao anatin'ny finanako an'iny siramamy iny de zay moa tam'izany mbola tsy nivavaka de ozy izy le namako anankiray zany ve ozy izy de ampatanjaka za ozy izy manoro anao fa raha tianao ny atanjaka be amin'io azakazaka io ary songona n'io rahalahy io de enao ny batan'ny fandresena ty ozy izy misy fanalahidy anankiray misotsoy ianao ozy izy divay tsy mitapoka fa atanjaka be ianao tena ataonay le izyky ny tena tsy malala ininona rehefa jerena misaina amin'olombelona tena marina tokoa zany fa ny divay rehefa mihinana divay ianao ohatrany tsy maheno marary zany ohatrany hoe matanjatanjaka zany domidomelona zany de nisotro divay tao anaty alaala tao melohan'ny azakazahana de izy ny teny tamiko zany de mba niaraka tao koa zay de nivoaka avy eo anatin'le alaala avy nisotrona an'le divay ohatrany efa nanomboka hoe ao tsara ve tsika zany rahalahy dao ianao rahalahy de ahitsy tsara ny famindranao fa ianao ohatra mivilambilany zany rehefa niainga ny azakazaka ka ny tena raharaha be de ity raha ohatra ka tonga de miazakazaka am'izao le izy de mety fa misy an'le miondrika kely le mila équilibre be iny le manina mozy iny zay avo marka de près zay vao parte zay ary mijoro manao ohatra zao efa fanina voamay iondrika ny ray raharaha be ny tena olana de ity ny enjera teo amin'le ligne de départ zay mirahalahy tsy afaka ny aingy tamin'izay fotoana zay saika olana be saika olana be ka ny fanomboanao zavatra anankiray dia manamarika ny toy ny rehetra azo lazaina fa tsara fanomboana ianao satria eo ampelantanan'Andriamanitra ny mombanao rehetrarehetra tsodrananao amin'ny anaran'i Jesosy tena ho ambinina sy ahomby amin'ny zavatra rehetra ianao ao anatin'ity taona ity zay mino miteatanana sady milaza hoe raisiko zany amin'ny anaran'i Jesosy tsara fanomboana ianao ary ho tsara mandritra ny taona alleloia jerenareo mibokotra akanjo fa raha vao tsy mety bokotra io eny ambony eny tsy afaka hiteny mihitsy ianao manao hoe ny eny ambony tsy metiko ny ety ambany amboariko tsara fa ny eny ambony tsy mety tsy possible arakaraky ny eny ambony ihany ny tsy maintsy fandeha ny ety ambany de imezan'ny olona ianao raha ndeha eny etsena de tenen'ny olona ianao o madama o ramsea ohatrany tsy mety le bokotra anao eo ambony ary ohatrany entra ty ambany izy zany de amaly ianao manao hoe ny eny ambony fotsiny tsy mety fa ny ety ambany manaraka tsara ny tokony misy fa le eny ambony ny diso fa arakaraky zay mitranga eny ambony ihany eny am-piandohana ihany ny mamaritra ny toy ny rehetrarehetra zay ny mahazava-dehibe n'ity fotoana ity ametranao eo apelatan'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra ary rehefa apetraka ao amin'ny tompo io de mazava tsara nge ny voalazan'ny salamo fa 7:25 teo hoe rehefa eo amin'Andriamanitra ny lalantsika sy ny fiainantsika rehetrarehetra de matoky azy fa ataony tanteraka io zany hoe lasa tomponantoka amin'ilay zavatra ho ataonao Andriamanitra raha vao ianao rery no miady amin'le izy ka miezaka mikofokofoka manao hoe projet akio vision akio tanjoko io fa tsy zarainao amin'Andriamanitra de miala Andriamanitra satria ianao no teanao an'le izy ary misisika tanteraka an'le izy fa amin'ny fotoana indray apetraka eo am-pelantanan'Andriamanitra ny raharaha
dia ozy izy Andriamanitra manao hoe satria napetrany tamiko ny fiainany ny hoavy ny taona ray manontolo ny projet rehetrarehetra dia tompona ndraiky tamin'io zavatra io aho ary tsy maintsy tanteraka io. Alleloia. Rehefa eo am-pelatanan'Andriamanitra io dia Andriamanitra miantoka ny fahatanterahany io ary tsy gaga raha vita zavatra be ianao amin'ity taona ity, tsy gaga mihitsy aho raha reo zavatra rehetrarehetra tsy voatsanganao tamin'ny taona lasa amin'ity taona ity ianao no anangana azy. Reny manao amenina mafy reny a tena hatsangan zavatra ianao amin'ity taona ity amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Zay mino miteatanana sady manao hoe amen ho tanteraka amiko zany. Mila mahay misotona tsara mihitsy ianao tonga eto amin'ity toerana ity. Zay ny anton'le izy. Ozy izy ny soratra masina eto manao hoe fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery kosa, elatra ny akarany taka ny any voromahery. Zany hoe ny mpino anankiray ny kristianina anankiray dia manana natura mitovy amin'ny voromahery. Ny baiboly rehefa manao fanoharana amina zavatra aingam-pandeha malaky mandeha dia hoariny amin'ny voromahery. Jereo ny Jeremia 5:7-8 nivakitsika teo efa mivakiny zany. Rehefa manao fanoharana ny baiboly amina zavatra malaky mandeha dia hoariny amin'ny voromahery, satria ny voromahery no nisan'ny vorona aingam-pandeha. Ary rehefa ny baiboly miteny manao hoe ny fahavalonao izy dia ho avy tahaka ny fanidin'ny voromahery, tahaka ny fiavin'ny voromahery. Dia zao avy any alavitra any ny voromahery fa tsy ampozinao ny segondra sy ny minitra tongavany eo satria aingana dia aingana. Zany hoe na ny fiaingany any amin'ilay toerana na ny fahatongavany eo aminao tsy ampozinao mihitsy, fa aingana dia aingana ny voromahery ny manidina ary aingana dia aingana ny fahatongavany eo amin'ny toerana anankiray. Misy karazana fiainan'ny olona ohatran'ireny hoe fiara misy olana ireny tsy dia afaka nandeha firy tamin'ny taona lasa, ohatran'ny mavesapesatra zany, ohatran'ny somary mikatsokatso zany, ohatran'ny somary tsy mandeha tsara zany. Ary misy amintsika ary manana fiainana manao hoe miezaka manao zavatra mafy be ianao, manao effort be ianao, manao dingana be ianao, mitady lalana eto sy eroa ianao, fa rehefa manao analyse ianao jerenao hoe nakaiza ny fiainako dia zarazara raha nihetsika kely. Dia indrandray ianao tady anana olana eny satria mieritreritra ianao manao hoe fa maninona ny fiainako tsy arakaraka ilay ezaka be nataoko, ny vokatra hitako eo amin'ny fiainako. Zay le voalazan'ny Salamo 7:20 hoe zava-poana ho anareo izy ny alipandry sy mifo maraina ka homana anianina azo avy amin'ny fahasahiranana, fa izany ozy izy dia omeny amin'ny malalana dia matory izy. Misy olona tena manana fiainana mavesatra be mihitsy ary ny sasany ray miezaka be vao misaka kely ny fiainany, fa amin'ity taona ity andray afanganam-pandeha ny voromahery ianao. Zany hoe tsy miandry any amin'ny atsasaky ny taona fa ao anatin'ity volana janoary ity dia efa ho hitanao sady ny fiovan'ny fiainanao. Alleloia. Isy karazana afanganam-pandeha vaovao taka ny an'ny voromahery. Ary ianao mitodika aminao raha vao varim-barina ianao amin'ny fanomponan'ny tompo ka mangatsika ho dépasser ny olona akaikinao io ianao, satria androany izy dia andray hery taka ny herin'ny voromahery. Zany hoe manomboka androany ny fiainanao tsy hitaredretra tsony na ikisakisaka tsony, fanomboka iakatra ary hoany amin'ny faratampony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, sady mitsangana ianao mika hoe amen, hitanga amiko zany, laza hoe hitanga amiko zany amin'ny anara-maherin'i Jesosy, dia manaova haleloha faran'izay mafy. Tenenina manao mpitsanganana eo andeha aingana ny fiainanao ary andeha lavitra. Dia lazao izy amin'ny fahefana ny lazako aminao hoe lazao izy fa ny sakana rehetra, ny fahavesarana rehetra
ny fanamitaretsetsaretsaretsy miala eo amin'ny fiainanao zany amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Dia lazao izy andeha tsara ny fiainanao manomboka izao, sady andeha haingana tia tanana solakoraka. Alleluia. Mahazo toerana ho hitanao zany hitsanga eo amin'ny fiainanao, fanomboka izy afanganam-pandeha mahagaga, tsy araky ny ezaka ataonao, tsy araky ny asanao, fa fitahian'Andriamanitra. Andriamanitra manatanteraka ny teniny sy ny teny fikasana. Elatra ny akarany taky ny an'ny voromahery. Zany misy elatra zany a tsy voasakana zany, ary araky ny teneniko teo hoe aingam-pandeha, tena aingam-pandeha, tsy hitanao akory hoe aiza izy. Zany ny toetra ny voromahery. Raha misy biby anankiroa na ohatr' zany, dia le anankiray tsy mahita akory hoe aiza le voromahery, fa ilay voromahery any anaty abakabaka eny amin'ny farany ambony, eny amin'ny farany lavitra, dia mahita n'ilay fahavalo zay tia norombahany. Ary ao anatin'ny fotoana fohy izy dia tonga tsy ampozony eo amin'ilay fahavalo zay tia norombahany. Ny ten'Andriamanitra rehefa manohatra antsika amin'ny voromahery dia misy zavatra tiany ampita ao, misy zavatra tiany ampita ao aminao ao. Enao aza manana fomba fijery tsony manao hoe tsy rarahin'olona. Za zao raha ohatra ka mba misy mpanampy, raha mba misy olona mpamatsy vola, raha mba misy olona mpanohana, raha mba misy fianakaviana mba matsiaro aho, dia mba ho tafita ihany atsia. Isy herin'Andriamanitra ho raisinao eto, isy hery matanjaka ho raisinao eto, ary zay hery zay ny anosika ny fiainanao andeha tsara sady andeha haingana no andeha lavitra ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Minoy ianao an'ity teny ity fa hiakatakata ianao amin'ity taona ity. Misy minao hiakatakata ianao amin'ity taona ity. Ho hitan'ny masoko hitsanga aminao zany, ary ianao ihany koa mba hita hiakatakatra. Mba ataovy amenina mafy azafady, amenina mafy azafady. Tenenina manao ahitanao hiakatakatra amin'ity taona ity, tahaka ny voromahery. Ny voromahery tsy kivy ao anaty tafio-drivotra, ao anaty ady. Efa teneniko teto, ny vorona rehetrarehetra rehefa ao anaty tafio-drivotra dia matahotra enjera sy akarapoka ary idonany amin'ny rindrina na hazo. Fa ny voromahery ndray tsy takan'izany, fa vao maika maneho ny talentany mihitsy ny voromahery ao anaty tafio-drivotra. Tsy matahotra ady, tsy matahotra tafiotra. Zay maha voromahery azy. Tsy afaka anakana mihitsy, tsy afaka angataka amin'Andriamanitra manao hoe aza atao mandalo ady io vehivavy io na io lehilahy io. Tsy afaka manao an'izany, tsy manana zo amin'izany. Satria Jesosy efa niteny manao hoe eto amin'izao tontolo izao izy no ahitanareo fahoriana, zany hoe tsy maintsy mandalo ady tsika. Fa raha manana hery matanjaka ianao dia taddio tsara fa ninina ady hitranga eo aminao ho resinao zany, ary amin'ny alalan'ireny ady reny ny akaranao ho ambombony kokoa. Rehefa mandalo ady ianao dia zao ny teniteneninao, tsy hoe ho potika, tsy hoe ho rava, fa zao ny teneninao: hiakatakatra indray aho, hiakatra ambombony kokoa indray aho, hiakatra ambombony kokoa indray aho. Alleluia. Rehefa mandalo ady, rehefa misy ady mitsanga dia zany teneniny. Aza miteny manao hoe tena vao manomboka verangano taona dia efa zao sady ny zavatra lalovana. Aizy reny tsodrano be dehibe mipopoaka tamin'ny alim-bavaka reny, teny fikasana hoe hiakatra ho tahian'Andriamanitra voromahery aho. Ka ny tsy azonao dia ity ilay ady mihitsy ny karazana, ino moa ny anaran'ireny tohatra mampiakatra reny? Ascenseur, ascenseur sa ascenseur, ascenseur. Reny ny karazana ascenseur mampiakatra anao ho any amin'ilay rihana tediavinao. Alleluia. Ary raha misy olona mandalo eto mandalo ady eto amin'ity toerana ity, fanambarana ny teneniko aminao fa io ady io no ampiakatra anao amin'ny toerana sahazanao, ary afaka segondra minitsy fotoana vitsivitsy horesinao io ady io, horesinao io ady io. Alleluia.
satria elatra ny akaranao taka ny an'ny voromahery tsy azo ny ady io tazomina zany ianao tsy azo ny tazomina zany ianao ary mifalia ianao raha mandalo ady mety ifanohatra aminao zany fijeriko zany zany ny fijeriny voromahery ny vorona rehetrarehetra rehefa misy tafiotra mandalo lasa mitsoka fa ny voromahery manatona tafiotra mihitsy tsy lasa izy mitsoka fa vao izy miditra ao anatiny mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra manana n'Andriamanitra amin'ity taona ity tsy mitsoka ady velao avy ny ady velao avy mifanenjehana misy aminareo zao tao anatin'ity voalohany taona ity tao anatin'ny reny alimbavaka reny tao anatin'ny fety voenjika mafy mihitsy ianao satria tsy manao ny fanaon'ny olona avelao izy enjika mandrosoa ianao Andriamanitra anomenao elatra vaovao iakaranao nyty taona ity ary reo olona manaratsy sy manenjika anao reo enkoaka eo anatenao reo lasa hoe amena lasa hoe amena alleluia aza manary fo amin'izany ianao raha misy olona manenjika manaratsy manakotenenina momba anao satria olombelona ihany ianao aza miezaka manamarina ny tenanao ianao aza miezaka miado any tenanao avelao Andriamanitra hiteno anao fa ianao mangino mampitombo hery ary zay ny antony ty fotoana androany ity hatramin'ny maraina mba handraisanao hery vaovao tanjaka vaovao eo anatren'Andriamanitra tsy laza zavatra be dehibe aminao fa zava-dehibe ny torotentsika tamin'ny maraina fa te hampirisika anao amin'izao folakandro zao mba hampitombo ny herinao ary anaisotra an'ireo zavatra rehetrarehetra zay manavesatra anao inona ny zavatra niazona anao tamin'ny taona lasa ka natonga anao tsy afaka nanidina tsy afaka nandeha lavitra ny fiara anankiray rehefa nandeha lavitra tsy maintsy jerena tsara manao hoe inona ny zavatra tsy tomomba anao anatin'ny fiara io dia takan'izany koa ianao inona ny zavatra manavesatra anao inona ny zavatra manakana ny lalanao inona ny zavatra miazona anao tsy etsika eo amin'ny toerana misy anao sao dia mbola manana ady aman'olona ianao sao dia mbola mankahala ny hafa ianao sao dia mbola misy avinavina na friareana na fiatsaram-belatsy ao anatinao ka izany tady zany no mbola miazona anao hatramin'ny androany tsy etsika eo amin'ny toerana misy anao na dia efa tokony ho lasa lavitra ary ianao zay ny zavatra hodiny itsika amin'ity folakandro ity sao ny fiainam-bavaka ao tsy ampy no mahatonga anao tsy mety manidina ary tsy mety miakatra ny olona taty aoriananao ohatra nefa misongisongona anao daholo fa ianao ohatra ny tsy mety afaka ary ianao manontany tena manao hoe fa maninona ary ty za ty efa ela ny vavako efa ela na nipoko an'Andriamanitra ny olona zandiko ara-panalavitra anao za efa lasa ny aloha fizata veleto fa inona ny antony ianao malalazy ndrao ianao mpanompon'Andriamanitra nefa variana miaina sy manao ny fanao zao tontolo zao variana amina karazana film zao tontolo zao ndray andro zay namangy tokantrano anankiray sendra tao daholo le fianakaviana rehetrarehetra enonao mihitsy hoe misy atmosfera hafahafa ao anatin'ilay tokantrano satria ny zavatra jereny zareo ao film amin'ny Bruce Lee film an'izao tontolo zao mialatsy mipasera fa ny ankizy tsy azo le ferina amin'ity film ity fa dia eto zay mianakavy moa sena mba tsy miasa dia mba mijery film atao trano zay mianakavy dia nijerenao le film rehetrarehetra eo ambony latabatra film horreur film action film inona koa ohatra zany eo ambony latabatra dia mieritreritra ianao fa zany ve dia aninona rehefa miazakazaka mafy ianao mila mitandrina tsara fa nabozaka kely azy ampenjeranao raha mandeha mory ianao nasiana tady mazaka nasiana brika eo alohananao ainao no mitsambikina miala an'izany fa ianao nge amin'ity taona ity andeha mafy e andeha aingana ane ianao e hiakatakatra ane ianao e alleloia mila mijery tsara ianao hatramin'ny zavatra bitika indrindra hatramin'ny zavatra kely indrindra hatramin'ny zavatra ianao no sofinao lasa tsy nanao amainina tsononareo a antany kely namanao fa aiza ianao zany hoe mbola eto ihany ve ianao dia lazao izy raha eto ihany ianao manao va aleloha faran'izay mafy tsara
laza hoe alleloia. Mila jerenao zany, mila manao karazana verification kely ianao. Ny zavatra henao ny sofinao, ny zavatra mibana ao an-tsainao inona, ny zavatra mibana ao anatin'ny fonao. Misy olona nge mpanompon'Andriamanitra fa ny zavatra mameno ny sainy sy ny fony, zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy magaga. Raha ny olona miazakazaka ary mandeha aingana sady mandeha lavitra, fa ianao ohatra misy zavatra miazona anao zany, voatery tsy maintsy miezaka be ianao, voatery tsy maintsy mirotoroto be ianao, voatery tsy maintsy mandefa ny ainao rehetrarehetra ianao vao mavita zavatra kely, satria Andriamanitra tsy miara-miasa aminao. Fa rehefa tsisy zavatra mitazotazona ianao dia mazava loatra, maivamaivana ianao mandeha. Alleluia, alleluia. Ary zany no tokony hitsanga amin'ity taona ity. Mila mirodana amin'ity alarobia voalohan'ity daholo ireo karazana tady rehetra izay manakana ny lalanao, ireo karazana blocage rehetrarehetra izay manakana ny alam-pananao, izay manakana ny fiainanao. Mila mirodana eto zany androany, asiorakoraka. Alleluia. Fa tamin'ny herintsika efa nanala Andriamanitra, fa androany ianao mandinika dia ianao no manala, satria tsy afaka manery ianao Andriamanitra raha tsy ianao no manala azy. Ny Andriamanitra hivavahantsika dia Andriamanitra ny safidy, tsy manery ianao zany izy ninina tianao atao. Ary zay ndraindray nifandrika ho an'ny mpino sy ny kristiana, mieritreritra manao ohatra mbola mandeha tsara nefa ohatran'izany, ohatra ny tena tsy milamy, zany ohatran'izao e, za ohatra mbola misy fahotana be lalaoviko e, za ohatra mbola manao an'izao e, za ohatra mbola manao an'ry, ny ohatra mety any izy zany. Ohatra mety le izy satria Andriamanitra tsy manery ianao, tia ny tombo amin'ny fahasoavana ianao, ary tia ny ianao mihitsy no tonga saina dia ho resy lahatra hoe tsy mety ty zavatra ty. Ary ny olona manana ny Jesosy, manana ny Kristy ao anatiny, dia manana ny fanan'Andriamanitra izy mibitsika aminy hoe tsy mety ty zavatra ataonao ty. Fa misy amintsika manohatra ny bitsika io. Rehefa mibitsika aminao ny fanan'Andriamanitra dia le mbola le manofo sy le maolona ny bana ao anatinao dia toerinao le feo an'Andriamanitra. Fa miantso anao ny tompo androany satria anaingy anao izy, ampiakatra anao izy, ahitsanao zay rehetra miazona anao tsy handeha. Ora la malala mila manao amenina mafy ianao, rana bavy malala mila manao amenina mafy tsara ianao. Alleluia. Elatra ny akarany taky ny an'ny voromahery, ary tiny mila tadidinao rehefa mitombo taona ianao. Ohatra ny pasteur Alvarez zao anniversaire ny androany, rehefa mitombo taona ianao na mandroso ny taona dia izao voalohany aloha efa tady ho tapitra zany ny fivahinany anao eto ambonin'ny tany. Tenenina manao rehefa mitombo taona ianao hoe dia miomana fa efa ho lany ny vakansa anao, lazao izy. Faharoa, rehefa mitombo ny taona dia miakaiky any koa ny fiavian'i Jesosy eto amin'izao tontolo izao. Ary Jaona ary dia niteny mihitsy manao hoe tsy andro farantsony zao rakizy, zao no raha farany ozy izy. Ary raha za mandinika aza, raha mahita ny faratsiana eto amin'izao tontolo izao, tefa niteneniko tany amin'ny, tsy haiko na tany amin'ny Alimbavaka, nisy fotoana nitetitety fiangonana maromaro tamin'ny Réveillon, dia efa zarina tsikelikely ny sainy malagasy anaiky ny fiarahan'ny lahy samy lahy sy ny vavy samy vavy. Jerenareo ny pub mandeha amin'ny télé, jerenareo ny pub misoratra amin'ireny karazana eny an-dalambe reny, misy vehivavy samy vehivavy ohatrany hoe mifampila faneo fitiavana, ohatrany hoe le vehivavy anankiray mitsiritra le vehivavy anankiray. Dia jerenareo tsara ny klipy sy ny karazana orona tsara sy ny zavatra miela eto amin'izao tontolo izao, fa izany no ezana hanazarana malagasy zay zavatra tena namoafady ary tena tsy neken'ny saina tany aloha tany. Mba fantatrareo ve inona no nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora? Zavatra mitovitovy takan'izany. Ka arakaraky ny androson'ny taona mitombo, lasa 2018 lasa 2019 dikan'izay a. Za tsy miteny hoe ity no taona evian'i Jesosy, fa mety ho ity satria ny daty tsy misy mahalala, tsisy mahafantatra.
na Jesosy ary tsy malala an'io fa Jehovah Andriamanitra ihany malala azy. Arakaraky ny androsony taona dia miatombotra tena miatombotra ny fiavian Jesosy hiverina fandroana. Ka raha hiverina eny amin'ny raha lanitra Jesosy nefa tsy ao tsara ny ara-panahintsika, tsy ho tanteraka io teny io. Ary amin'izany fotoana izany tsy fantatsika izay ataon'Andriamanitra na tonga dia hoe hisy elatra tampoka ianao na hoe hisy hery fotsiny hampiakatra anao, satria ny Baiboly milaza manao hoe hovaina ao anatin'ny raim-pimaso sika. Alleloia. Ianao anie zany resahana zany fa tsy olona any ambadika any ianao anie zany anidiny zany misy olona lasa saina be mihitsy dia hoe ahoana zany dia hisy elatra zany dia ahoana. Mety hoa mety tanteraka mihitsy io teny io, elatra ny akarany taky ny any voromahery. Fa zava-doza miandry antsika raha amin'ny fotoana miverina fandroana eny amin'ny raha lanitra Jesosy ka tsy miakatra ianao, tsy tafakatra miaraka amin'ireo olombovonjy fa tavela eto amin'izao tontolo izao, tsy nety niainga ianao, asa nanavesatra loatra ianao nananininy dia tsy nety niainga ianao. Ny olona rehetrarehetra niakatra ny tsenan Jesosy eny amin'ny raha lanitra amin'ny fiverenan'ny fandroany, ianao tsy nety niakatra satria efa teto Jesosy dia hiverina fandroana izy. Zava-doza ny hitsanga ampiny zay tsy ho tafakatra amin'izany fotoana izany. Za aloha raha mba zavatra iriko ianao mihaino ahy io raha teneniko aminao ny atao boky dia mba tsy ho fatitsika fa ao anatintsika velona izao ny tonga Jesosy tonga dia miakatra tsika, tonga dia manidina tsika. Baibay de lestazy hofatrano vady maditra ka tandremy tsara fa rehefa mitombo ny taona miakaiky Jesosy dia esorodiny tsara jereo tsara hoe inona reo zavatra mbola miazona anao, inona reo zavatra mbola mamatopatotra anao ka mahatonga anao tsy afaka mandeha, tsy afaka manao dingana, tsy afaka mandroso. Misy olona nge ampolo taona maro nefa pino mpivavaka fa tsy afaka mihetsika eo amin'ny toerana misy azy hatramin'izay nivavahany. Ny olona rehetrarehetra tao aoriana ny promotion tao aorianany efa lasa lavitra be fa izy mbola eo amin'ilay toerana izay nivavahany tamin'ny voalohany ihany hatramin'ny androany. Misy fahasaponana ara-panahy ianao, mila mandinika tsara. Misy zavatra miazona anao ao, misy aretina ara-panahy mikika anao ao, zany mahatonga anao tsy mety mitombo ary tsy mety mandroso. Mila esorina zany, mila esorina zany hoe inona reo karazana tady mazaka, reo karazana taditady izay lefa ny Satana mamatotra atsika ka mahatonga atsika tsy mety hihetsika, tsy mety mandroso ary tsy mety manidina. Dinio tsara ao amin'ny vavanao ve misy karazana pino ndraindray mahery mivavaka fa be resaka loatra, ary raha vao misy zavatra kely fandonana miala eo ianao fa horarano toy n'io tena tonga dia mitsoa mandeha fa ho adino tanteraka mampino azy dia hivoaka le original. Ary misy olona magaga rehefa tezitra anareo dia miteny an'izany ho avoakako ny original. Ay zany mbola misy original mipirinao zany fa pirate le mivoaka ty velany. Tandremy tsara ndraindray any amin'ny vavany izy io, any amin'ny zavatra tenenina. Misy olona dia sasatry miady aman'olona, mifindra trano ato dia miady mikorotana, findra makarindray dia mikorotana, findra zay toerana misy azy tonga amin'ilay fiteny malagasy manao hoe mandalo ramaka korotana ny tanàna ao amin'ny vava. Dia iny io tsara na nefa misy zavatra miazona atsika ao mahatonga atsika tsy mety androso tsara, tsy afaka manainga, tsy afaka mandeha. Fa raha io ten'Andriamanitra io angeny dinina dia zao ny teneniny zay miandry an Jehovah izy dia mandroso hery. Zany ny olona tena ao tsara ny ara-panahiny tsy me malemy zany ary tsy me reraka zany. Marina mihitsy ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo
fa ny olona manompo an'Andriamanitra mafana fo, mirehatra, mitombo hery. Engany ka ho takan'izany ianao. Elatra ny akarany taky ny an'ny voromahery. Iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra. Zany ny olona rehefa ao tsara ny ara-panahiny, miala ny fatopatotra sy ny sakatsakana rehetrarehetra, possible amin'izay afaka mandeha aingana izy miazakazaka sady andeha lavitra. Dia zao voalazany toyiny, andeha izy nefa tsy ho reraka. Kadiny io tsara fa eto ny fotoana ny hoany. Andraisanao hery, andraisanao ny fitaovana ara-pana rehetrarehetra, fa ianao mila mandinika tsara hoe inona ny zavatra miazona. So misy zavatra miazona ny tongotrao. Nisy rahalahy zay ho fona aminareo fa tena nitsoako ty rahalahy ty. Mamy toka be le rahalahy tamin'ny 25 décembre. Mamy be. Dia nenjehany ozy mila mandosotra aho fa sao dia tratra nyty rahalahy ty. Saika anao fiadanana tamiko nefa olona mamy toka be. So dia raisiny amin'ny vozon'akanjo eo ako. Za mbola mila mitoroteny be dehibe aloha. Ndeha anao fiadanana le rahalahy nefa izy mamy toka be, tena mamy toka be mihitsy, mamy tampony. Olona mafana fo be manompo an'Andriamanitra. Ary ny problème an'izay rahalahy zay dia zao, io resaka fisotroana io nitady mazaka hamatorany Satanazy. Misy olona nge mafana fo e, tonga eto foana rehefa alarobia, lakamisy, latsinainy, talata, sabotsy, alahady, ny andavanandro rehetrarehetra, fa misy zavatra mbola hiazona ny Satanazy. Dia rehefa misy zavatra tiany dia voletsehana dia ao amin'ny fahalemena io ihany kitiany Satana. Fa eto androany tsy azo ekehana tsony zany. Mila mitodika makany an-danitra amin'izay ny lalantsika. Mila manao amenna sy aleloha mafy tsara ianao ary mila mitea tanana mafy tsara. Ataovy mafy tsara le aleloia. Lazao na manao zafady, mila mitodika makany an-danitra amin'izay ny lalanao hoe. Amen sa amen. Andray hery ianao androany. Anome fitaovana ara-pananao ny tompo. Misy fitaovana be dehibe ao amin'ny Efesiana toko faheniny. Men'Andriamanitra anao maimaimpony io androany. Fiarovan-doha, fiarovan-tratry, sabatry ny fanahy. Zany hoe amakivaky an'ity taona ity ianao, miaraka amin'ny herin'ny voromahery sady miaraka amin'ny fiarovan-tena. Ninona taony Satana, ianao tsy menjera, ianao tsy midaraboka, ianao tsy resy, ianao tsy afa-baraka, ianao tsy milentika. Araky ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra manao hoe miakatakatra foana ianao. Miakatra foana ianao, miakatra foana ianao, miakatra foana ianao. Alléluia. Alléluia. Andray hery ianao. Andray hery ianao. Raisy ny fitaovam-piadiana rehetrarehetra izay nomen'Andriamanitra anao. Mila manana antoka tsara ianao mandeha mody rehefa avy eo hiatrika nyity taona ity. Rehefa tsara fiomanana ianao tsara fiaingana ianao tsy atahoranao zay hitranga. Vonona tsara ianao. Ary zay no karazan'olona tian'Andriamanitra ho hita eto amin'ity alarobia ity. Olona vonona hiatrika fiainana, hiatrika ny taonany manontolo miaraka amin'Andriamanitra. Ao tsara ny ara-panahy, ao tsara ny zavatra rehetrarehetra, miaraka amin'ny fiarovana, feno fiarovana. Raha tamin'ny herintaona ianao karazan'ny olona nandeha ny famisaviana, be dia be ny mpinitratra ny famisaviana. Izay anontanianao naniny misy namosavy. Ary zao lasa mandeha mihitsy ny resaka aza mihinan-kanina ry ananina, aza mandray tanana ny anina. Mifamadika le izy. Le mpamosavy ny tokony atao ohatra antsika. Fa lasa isika indray no matao ohatra an'ilay mpamosavy. Hitanao mahatonga an'izany tahotra ao anatsika zany misy zavatra tsy milamina tsara. Tsy ao amintsika le antoka. Ianao misy zavatra banga ao amin'ny ara-pananao, dia izay no mampatahotra anao. Fa raha ao tsara ianao, inona ny atahoranao? Na fantatrao fa mpamosavy izy, raiso ny tanany. Tany ambanivohitra Tamatavy tany zahay, dia misy olona mamosavy foana. Tamin'izany mbola tsy nanambady. Za re olona tamin'izany efa tena tao anaty ady mbola misy mamosavy ndray. Ny trano itoerako tamin'io mitongilana. Ary ianao raha vao mipetraka ao anaty trano mitongilana dia mitongilana koa ianao.
dia rehefa mandeha izahay a dia tsy sidiny io varavarana io dia misy olona miditra mihitsy ao anatin'le trano dia mandraraka karazana fanafody be dehibe dia rehefa mitsofoka ao anatin'ilay tokantrano roa mirahalahy zay dia misy fanan'Andriamanitra miteny misy zavatra ao amin'ny toerana takan'izao dia jerenao le izy karazana fanafody gasy fanafody mahery vaika dia apretina ny afo dia dorana le izy faraparany tao arindrina kely nasiany le olona anarana mihitsy le izy anaran'le mpanompo sampy malaza tao an-tanàna fa tsisy atahorana an'izany ny Jesosy ivavahantsika dia mahery lavitra anao ny mpanompo sampy izy lay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo mekoaka eo anatehany ny hery rehetra halleluia asio aleloha mafy be ho azy dia tsy vota amin'ny alalany odi-gasy indray dia nalefa indray sakafo fa fazany bombo eo tokotany za ndray aloha tonga dia raha ny tokotaninay ianao mamafy bombo tonga dia hoaniko e tamin'izany koa ny tena mbola nandalo ady bombo anao ny adala-tompo fa za mivavaka aloha ny hinanako an'iny zao ny anaovako azy hoaniko ty fa misy zavatra mikorotana any amin'izay nandefany ty za salama tsara zay nanaovako azy fa indrandray lasa itsika ndray no matahotra tamin'izany moa ny karazana ady ara-panahy rehefa resy le mpanompo sampy ny fenony maloto ny tokotaniko zay ny farany tena eny vaovao a andro vitsivitsy taoriana nanaovany an'iny maty ny anankiray lasa dala ny anankiray ary nitsoka tao an-tanàna ny anankiray tsy le olona maty na le lasa dala ny mafaly ahy fa ny maheno hoe tena mahery Jesosy alleloia ka mila manana antoka tsara ianao androany raha hivavaka amin'izao fotoana izao Yesu tohery onkoto-poteo zay zavatra rehetrarehetra tsapanao fa mitady azona ny ara-pananao mitady azona anao ary mahatonga anao tsy hanana fitsaharana tsy hanana fiadanana tsy hanana filaminana fa lasa feny tahotra misy zavatra ao ianao tsy matatahotra ho azy zany fa matoa ianao mbola matahotra tsy manana antoka fa ao aminao Jesosy misy zavatra mbola mila laminao zany marina angatako ianao hitsangana asandrato ny tananao dia very zao vavaka sao Jesosy eo androany a ninina karazana tady fatorana izay lefa ny satana amatipatotra ny ara-panahiko anakana tsy androso tsara tsy andeha aingana amin'izao fotoana izao toheriko izany na karazana fahalemena fahazarany ratsy fahotana malaky mahazo ireo karazana ozona ny apita avy any amin'ny ray aman-dreny ozona miseho amin'ny alalan'ny toetra raiky tapisaka avy any amin'ny ray aman-dreny avy any amin'ny preta-po avy any amin'ny fianakaviana amin'ity androany ity toheriko izany amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy toheriko izany ireo toetra rehetra izay nambolen'ny fiarahamonina nambolen'ny fianakaviana mpita avy any amin'ny ray aman-dreny avy amin'ireo razambe toetra mitovitovy tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra mitady ho raiky tapisaka androany amin'ity alarobia voalohany ity le voniko izany amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy toheriko izany tsy manan-kery ato anatiko izany fa avaly efa resy ianao satana ny entanao rehetra
ny tadinao rehetra zay mamatopato manakatsakana miala amiko zany amin'ny anaran Jesosy, amin'ny anaran Jesosy, amin'ny anaran Jesosy. Mila afaka na ara-panahy na ara-nofo amin'ny lafiny rehetrarehetra manomboka androany. Mila miova ny zavatra rehetra, mila miova ny zavatra rehetra, mila mandeha tsara ny fiainako, mila mandeha aingana ny fiainako taka ny any voromahery afanganam-pandeha vaovao, mandeha aingana, mandeha mafy nefa tsy aran-doza ho takan'izany manomboka izao. Ny blocage rehetra, ny sakatsakana rehetra, ny fahavesarana rehetra miala amin'ny anaran Jesosy, miala amin'ny anaran Jesosy, miala amin'ny anaran Jesosy, miala amin'ny anaran Jesosy. Toeriko zany androany, toeriko zany androany amin'ny anaran Jesosy. Jesosy io manolo tena ho anao anao a Jesosy, anao ny fiainako. Ny taonako ray manontolo napetrako empelantananao zany, anao zany Jesosy. Manao fanekena aminao fa ao ambadika ty fotoana ity hiezaka anamasy tena hijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ilaiko ny valim-bavaka, ilaiko ny fitahina, ilaiko ny fahagagana, nefa ambony lavitra noho zany teo any an-danitra Jesosy. Ary araky ny teninao teo fa rehefa mitombo ny taona dia miakaiky ny fiavianao Jesosy. Tena efa ho avy ianao, mila miomana tsara, mila vonona tsara amin'ny lafiny ara-panahy. Jesosy tsy hisangisangy fahotana intsony manomboka androany, tsy hirepetsapetsa amin'ny satana intsony, tsy anao maromaritra iraisana amin'ny satana intsony. Noho ny hena maso, noho ny tahotra, noho ny fijerin'ny olona, noho ny resak'olona dia manao maromaritra iraisana na dia zavatra tsy mety manomboka androany tsy mahazo atsony zany. Nanenenako ny lasy, nanenenako ny lasy, manomboka androany hijoro tsara amin'ny anaran Jesosy. Halleluja, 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 oiawe, halleluja. Sekolony fitahina, sekolony fitahina. Ya, isorantsika ny namana teknisianina ny fandradrana ny lafiny teknika, ary isorantsika n'Andriamanitra ihany koa ny mbola nafahatsika nanaraka n'izay ten'Andriamanitra izay. Ivavaka tsika isotra amin'ny Tompo hamarana tanteraka n'izao fandarana androany izao. Jehovah Tompo, ho anao rery ihany ny dera sy ny laza ny voninahitra mandrakizay, satria dia tsy misy ninina tanteraka raha tsy ianao no manome alalana hatanteraka an'izany. Ary na inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainanay dia tsy misy zavatra kisendrasendra na tonga ho azy, fa ny fantatray dia izao Andriamanitra no mandamina sy mandahatra ny zavatra rehetra. Ireto olona nanaraka ny fitalavitra ireto, nanaraka ny toroteny dia tsy kisendrasendra, fa ianao mihitsy no nitaona azy anaraka zao fitalavitra zao, anaraka n'izao toroteny zao. Hotahinao manokana ny tompony tsiraray avy, ary ao anatin'izao voalohany taona zao dia anome heriny tsiraray avy ianao mba tsy hisy ho kivikivy na ho reradreraka ao anatin'ny fanombonany ty taona ity, fa samy ahery ho feno fanantenana, ho feno rispo, ary tsy alaindaina mihitsy hiatrika ny taona 2024 amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia atreo ny fandarantsika teto amin'ity fahitalavitra ity mafisina ihany zany fa fotoana goavana be mihitsy ny fotoanantsika amin'ity fasivany volana janoary ity etsy amin'ny le 3 frère André Fanambojanahary manomboka amin'ny 7 sasa-maraina. Dia efa misy fotoam-bavaka lehibe rahantsika amin'ireo mpanompo vavin'Andriamanitra, isy ny tenin'Andriamanitra, isy ny fiderana, isy ny vavaka matanjaka, ary isy ihany koa ny fampianarana izay ho raisitsika avy amin'ireo olom-pasoavana ireo zany. Rehefa migadona ny amin'ny 12 atoandro dia hiditra isika ao anatin'ity lohahevitra ity izay itsofana rano anao ary ametrahana eo am-pelantan'Andriamanitra ihany koa ny fiainanao ny taona ray manontolo makivaky andro maro tsika, volana maromaro, ary tsy fantatsika hoe inona ny zavatra mety hitranga ao anatin'ity taona ity. Izany indrindra no antony ametratsika eo am-pelantan'Andriamanitra ny zavatra rehetra amin'ity alarobia fa 7 volana janoary ity, etsy amin'ny le 3 frère André Fanambojanahary manomboka amin'ny 12 atoandro
io fotoana lehibe io raha somary taratara kely ianao na mety hoe somary am'roa folo mihitsy ianao vao mirava de aza tara ny fotoana io ianao na hoe ozy izy ny teny français hoe mirate aza mirate ny fotoana io fa mieza mihitsy mba anio ny etaetanao sy ny risiponao eo anatren'Andriamanitra ahafanao mandresy sy mahomby mandritry ny taona tahin'Andriamanitra tompoko sekolony fitahina sekolony fitahina voalohanteny aloha dia voninahitra ao an'Andriamanitra ny joroko eto ny anarako tompoko dia rahavaviny menjanahary dia ny joroko vavolombelona eto dia fanasitranana nataon'ny tompo tamiko sy fitahina lehibe nataon'ny tompo taoriana fanasitranana ohatraohatry ny ahoana le fanasitranana avy aiza ianao io zao tonga eto ianao dia inona le fanasitranana nataon'ny tompo taminao avy any ny district any Antala tompoko ny tenako province ny Tiego inona no aleanao aty andeha hijory vavolombelona fa voalohany avy any Antala ianao tonga aty hijory vavolombelona hiteka ho an'i Jesosy sitsy alleluia alleluia ohatraohatry ny ahoana lay fanasitranana nataon'ny tompo tena fahagagana lehibe satria ampanetretena ny teneniko anareo melohan'ny fotoana fa ny tenako dia mpitsabo médecin diplômé d'état fa ny zavatra navoana dia tension artérielle sévère zany hoe tena mifaratapony faratapony tension 27-14 zany efa l'état moribond zany efa tsy olombelona itsony nefa ny tenako mbola mandeha tsara tsisy ninona hoe manahoana dia nanao parisia nale mininako ny vilana ny vavako ny vilana ny vavanao dia amin'ny mampitsabo anao inona no natao voalohany indrindra aloha nataoko dia nisaotra an'Andriamanitra fa hoe tsy hivadika aminao satria ao amin'ilay domainako mihitsy ny navoa hoe stomatologiste nefa nyza miresaka aminao mivavako makaty vavanao vilana dia natsona ny mpitsabo rehetrarehetraka izay koa moa zany voaozonao mpitsabo daholo ny fianakaviana ao ny cardiologue ao ny mpitsabo daholo izay rehetrarehetra dia ny teny izy hoe io fivavahananao io ianao mpitsabo ozy izy nefa io fivavahananao io no mahatonga an'io dia sabotsy ny andro dia nidongy aho hoe andeha hivavaka dia nambenana tsy andeha hivavaka dia nandeha ihany fa nagaga adiniko hoe marary za ty fa mitsaotitsaoty mandihy niverina tany an-trano miandry ny olona hoe efa tension 27 vava mivirana mbola miorakoraka any amin'ny fivavahan-diso fa navoakako aminy hoe voninahitra an'Andriamanitra hiteka ho an'i Jesosy sika asy iorakoraka ho an'i Jesosy lazao wakatrinao hoe manasitrana Jesosy manasitrana Jesosy dia ahoana ny fomba na afaka anao tanteraka ny finoko tena nino dia tsy teza tsara efa ny vilambava sy niakatra tension fa mino fa tsy maintsy misy zavatra ho raisiko ao ambadika tio zay ihany dia misaotra foana isak'izay mihetsika misaotra amin'ny vava mivilana tsy mahay miteny amin'le tension no mampivilana ny vava ambony loatra le tension dia tsy zaka tsony be lehibe ho anao ambony loatra ny tension anao ka mitady hivilana ny vavanao malemilemy ny ilanao aviana havanana mahita n'ity fahita lavitra ity na tonga eto amin'ity toerana ity ikasitra anao Andriamanitra androany anasitrana anao Andriamanitra androany amerina aminao ny tifizana Jesosy androany amin'ny anara Jesosy Kristy dia no niverina avy any amin'ny sabata dia nisy pasteur missionnaire avy taty Tananarivo vao nahita azy dia niazakazaka hoe marary hoe za fa mba metrao tanana dia niverina amin'ny sabata dia ny fianakaviana no mijerijery ny fampiresaka hoe tena tsy fantatra mihitsy ty olona ty fa olona fa tokony ho maty ary tsy nandray ihany ny hôpitaly fa hoe mahavidy fanafody ve anao mahavidy ho zany na ohatrina na ohatrina dia nijerena ny tension 11-3 niverina amin'nyverina amin'lo ny tension vita ny opération dia isaorako Andriamanitra lehibe dia ny taombadika izay zany dia nisy fanandratana ny taon'ny tompo azy nampitondrako mpanompon'Andriamanitra teto nisy zavatra nangatako tamin'ny tompo dia rehefa nangatako tamin'ny tompo iny zavatra iny dia mieritreritra be aho hoe inona no ataoko satria roa volana za tsy teo toerana nefa mpitsabo ny asako dia nylehibeko miteny hoe maninona ianao no tsy tonga nefa ny be lehibe nitady ianao dia nieritreritra be aho inona ary no ataoko dia ry ny rokoro ny antso indray no tanentana ny antso indray nitaty Tananarivo hoe tonga avy aty ianao fa hosolona ny sefinao dia ianao no hosolo ny sefinao alleluia alleluia ino teneniko anao ny an'ny olona tamin'ny 2018 dia efa niakatra amin'ny avoavo kokoa maika fa amin'ity taona 2019 ty
mbola isipoana fa soavana iakatra misimisy kokoa ohatraohatriny ahoany io toerana io hoe azonao lazaina sa fitiantsika aloha izy azo ambara niezaka azy zany a naraka leçon teto lesina hitsaky ny amin'ny enina maraina dia mampianatra momba ny fitahina rehefa fitahina dia miazakazaka na misy fotoana aizasaiza dia tonga aty foana isaky ny hoe mampianatra fitahina dia niezaka niara-niasa tamin'ny mpanompon'Andriamanitra na dia keny aza natolotra niezaka na najany fahafolo-karena sy ny rankitra indraindray feniko ny vadiko ary hoe lany daholo ny vola be diabe netinay dia lany daholo ny vola dia takeo any amin'ny Jesosy fa tsy fantatro le zay le natao dia zay ny valiny zany ao anatin'ny fahaverezakevitra tamin'ilay anao le nanao fahafolo-karena sy fanatitra dia anisany nahatonga anao hiakatra amin'ny toerana ambonimbony kokoa raha ny fahitako azy za zany dia ny finoko ihany nitazomiko hoe anao an'ity Jesosy satria tsy ahita fampianarana ohatra nyity tsony a dia niezaka dia sady manantena sy mino dia nisy famaranana seminaire tato dia mbola niezaka koa dia ny farany moa dia zay hoe tao anatin'ny fahaverezakevitra hoe inona no teneniko ny sefiko satria izy tsy ho faly mihitsy hoe ianao mpitsabo 2 volana tsita dia zay mbola neveriko lozanao mamonjy seminaire manamonjy seminaire za zany tena tsy nieritreritra fiasana ntsony fa rehefa miditra ato dia ohatrany any an-danitra zany fahitako azy alleloia dia aiza ho aiza ny fiainanareo amin'izao amin'ny tenatsika azy za aloha dia tena manentana atsika hoe rehefa miaraka amin'ny Jesosy a rehefa miara-miasa amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehefa miara-miasa amin'ny Andriamanitra tsika miara-miasa fa izy tsy mpanoana fa tsika miara-miasa zay tsy atsika mihitsy manoana ny asan'Andriamanitra fa associé amin'ny Jesosy sponsortsika ka mpiara-miasa lazao rehefa kinao mpiara-miasa tsika ka mpiara-miasa dia asehony mihitsy hoe rehefa miassocié aminazy tsika zany a dia super intelligent izy amin'ny dernier recours anao a dia sy tomony amin'izay tia aozy izy alleloia dia voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany hitehaka ho an'ny tompotsika hitanany tompo aneo aminao dia mbola hitanareo misimisy kokoa ny tompo izany anaranao Serakanto inona nataon'ny tompo tamin'ny kanto fanasitranana nataon'i Jesosy taminay ty zanako ty zany a narary be nisy zavatra mivoaka be ohatr' zany ny vodiny dia nentinay tany amin'ny dokotera io raha dokotera roapolo nandananay naritra firina io aretiny io heritaona sy tapany heritaona le fivotosana ie dia le mivoaka raha be isaky mikaka izy dia mivoaka raha be foana dia izy rehefa isaky mandeha zay a dia mitondra le voro-damba be reny amirana anazy dia divay tsy maintsy hoentina amin'ny tavoangy hosotrona satria zay ny tenin'ny dokotera hoe solony raha very dia hono be dia be ny dokotera nitondranareo anazy a dia ahoana ozy ny dokotera ozy izy ny dokotera sasany miteny moraida sasany miteny tsy nay lava sasany miteny kambo dia tsisy fanasitranana mihitsy zany dia teny amin'ny dokotera teny amin'ny hôpitalin-jazakely dia hoe tapa-kevitra zany zay fa hodidina le izy dia ozy izy dadanay hoe aza didiny zany ozy a fa ndao etiko hivavaka ozy dadanareo aizy dadanareo ao ambony nitsakana kely hoe dada hoe aizy dadany kanto azafady raha mbao any ambondriana ae dia ozy izy dadanay hoe ndao entina hivavaka ozy fa tsy didididiny zany izy dia ozy izy akony hoe ndao ara fa vonona fa tena fa ianao mbola tsy nakaty mihitsy tamin'io satria za variana le mivarotra foana dia mitondra anazy ro mamanay ara matetika mitondra anazy mivavaka dia ahoana nahasitra anazy amin'izay dia tapa-kevitra amin'izay aho zany hoe an'olo tena ho anao Andriamanitra fa tena lanitetika mihitsy amin'ity zanako ity dia nentiny dadanay teto aho ny andro sabotsy dia nanao délivrance aloha zay mianaka nandritry ny herinandro dia avy eo a le délivrance andavanandro reny zay ny mahatsara hitanareo zay ny mahatsara an'le délivrance isan'andro eo indrindritsika izao mitoy any dia vity zay impiry isan-kerinandro nareo natao herinandro hoe nanao délivrance foana isan'andro tsy nijanona mihitsy dia ny asabotsy amin'izay zay satria izy ihany izy ny alatsinainy za zany tany efa nanaiky le dokotera hoe hodidiny izy dia ny asabotsy amin'izay ozy izy dadanay hoe andao izy fa efa nanao délivrance nareo mianaka ozy dia hoentiko ato nareo dia ny amivavaka ny asabotsy dia ny mivavaka be zany Andriamanitra hodidiny ty zanako ty fa apetraka eo am-pialatananao a
dia ray tapitrisany nandidy anazy dia ozy izy dadanay hoe analao ray etsy voly ozy a dia omeo ataovy sakrafisy sacrifice dia mena ny pastera le vola mivavaka atao zay dia nomena ny pastera le izy dia tonga teto zay nasabotsy dia ny alahady avy mivavaka amin'izay zay dia ny alahady maraina fo amin'izay a zaho izy mama tia kaka be dia netiko mivoaka izy tapaka atao le izy tsy le izy nanjavy amin'ny fivitosana alleluia nataon'andriamanitra ny opération rehefa vita ny sacrifice nefany izy a alatsinainy maraina no didiny dia ny alahady ariva le izy ny tapaka maraina dia manao an'izy zao efa tsy maninona sitana tsy miverina tsony tsy miverina isangantsika dia tone mahery jesosy mahery jesosy halleluia tompoko mandray anao zay a izany anaranao a ina nataony tompo taminao no anarako naseho any tompo tamiko dia tena zava-lehibe ny zavatra nataony tompo taminay fahasoavana lehibe ka eto anatrehanareo fiangonana dia za zany a nanao an'izay trano zay a dia teo atenatenany zany le trano nisy fiatonana kely satria lany ny vola dia efa kelikely sisa le vola dia nataoko sakrafia amin'izay satria sakrafia ankoty teka ho an'ny tompotsika dia vao nanao an'izay ina nataoko tompo fa tena lany ty ny vola le trano na le mpanao an'le trano rehefa nanao ny azo azy satria le vola lany dia vao nandeha ny herinandro dia vao vita zany le sacrifice nataoko tetya dia mivavaka ny alina amin'iny dia nakaetana ny ankizy dia rehefa nakaetana ny ankizy a vola kely foana moa no azy voatry mivoafetra dia tena nisy fanambinana lehibe nameny tompo fa tena intelonaka fotsiny dia vita teatanana ho an'ny tompotsika jesosy tsy manasitrana fotsiny a fa jesosy tsika io standara izy io ay ny daholo ny zavatra rehetrarehetra mitanao izy manasitrana anao izy mamonjy anao izy manome fiainana mandrakizay izy ny malemilemy ataony mahery bea ny mahantsa fany amin'izany toeran'izany hitahiny manokana eny tompoka dia ny fahasalamana moa dia efa manaraka atreo ihany koa ny fahasalamana fa dia salama daholo na ny akohonana na mivady aman-janaka tena salama tsara zao tena salama tsara misotisoko kely eo hitandrimo zany salama zany afatra ho an'ny mpiaino ary sy ny mpijery atsika dia ny afatra omeko anareo zany ry anadasy raha vavy a mahafinaritra nataony tompo fa mahazo tompo vavaka daholo dia raina jesosy a Amity TV manova olona, manova fiarahamonina, manova izao tontolo izao. Hoanao izay mandreza hoe izao tsarovy fa efa tanteraka avokoa ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa ny firenena hiaty firenena ny haitany ny safidrano ny horohoro-tany aretina maro isan-karazany ka ho eo aminao hoe mibeba ianao fa ifakaiky amin'ny farany efa miseho rehefa matazana maro ety manambara fa akaiky ny farany tany mafy ny satrobony naitrao mba tsisy handrombaka efa miseho rehefa matazana maro ety manambara fa
ianao